Bijouterie vite vous la mail. Tongava malaky en galerie Sib Tsara Lalana au premier étage box Manolotra ho anao ny LEJT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Gestion management communication droit commerce marketing paramètres ninina fa iano ny prime. Manolotra ho anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. dia mbola faly miarabantsika toko lasy toboko vavy fotoanany LEJT eto amin'ny jomina asainao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ireto ny lohatomba vaoantsika ho androany. Nanamafy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany fa tsy misy atahorana ny fiparitahan'ny peste fa efa voafehy izany. Ankoatra ny cotrime fantatra fa maro karazany no mety ho fanafodin'ny peste pulmonaire na peste areti-tratra ampahafantarina antsika amin'ity androany ity izany. Olana ho amin'ny fambolena sy ny fiompiana hatramin'izay teto Madagasikara ny resaka tany noho izany nanapa-kevitra ny fanjakana fa hizara tany ho an'ireo olona nanajary ny tany sy ho an'ireo tantsaha. Mbola nolavin'ny ministry ny raharaham-bahiny ny filazana fa misy ny fifanarahana andraisana mpifindra-monina Siriana sy Turka eto Madagasikara. Any ivelany kosa dia nisy androany fifanarahana nataon'ny filoha Donald Trump niaraka tamin'ireo mpitarika ny antoko demokraty momba ny resaka fifindra-monina any an-toerana. Amintsikisikina indray tokolasy tokovavy no hiatranonay any atokantranonareo tsirairay avy any manasanao ary anaraka hatramin'ny farany indray ny fampalalambavao eto amin'ny LEJT. Mbola ny resaka peste pulmonaire na peste areti-tratra no mahoraka hatramin'izao izany ihany koa mbola ao anatin'ny laionitsika. Anisan'ny vaovao andrasan'ny besimaro amin'izao fotoana ny fiparitahan'ny peste eto Antananarivo na tsy. Nanamafy ary ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tamin'ity androany ity fa tsy misy atahorana ny fiparitahan'ny peste fa efa voafehy tanteraka izany manazava misimisy kokoa mahakasika izay ity fanadihadiana hoentin'ny mpiardiana Razafindriamanana sy Zoro Andriatsalama ity. Mampirongatra aretina maro ny vanim-potoana tahaka izao, isan'izany ny peste. Olona 5 hatreto no fantatra fa maty ny aretina peste teto Antananarivo raha nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka androany. Saika olona nipetraka teny amin'ny toerana be fako sy rano maloto izy ireo. Trangana peste areti-tratra na peste pulmonaire no nahazo azy ireo raha ny fanazavana trany. Ankoatr'ireo, olona 220 izay nifanerasera tamin'ireo maty no aiaina misy io aretin'io. Efa nisy ny fandraisana an-tanana azy ireo raha ny fanazavana trany. Tsy tokony iaiai ary tsy tokony anelitsaon ny olona raha ny nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka trany. Voatera voafofo izy hoe nisy an'ilay peste efa voafehy tanteraka izy amin'izao tsisy mampy. Aokatsika vahoaka zany mitony fa tsisy hoe rivotra mandeha eny rivotra ianao dia hifindra aminao ny peste fa tsisy an'izany fa voametrizay tanteraka izy amin'izao fotoana izao fa ny afatra farany izao raha misy sanatriny izany ka ny fiarahamonina misy antsika ka ataontsika hoe misy fahafatesana somary hafahafa tampotampoka dia tsara manatona ny dokotera fa azo tsaboana vetivety kely izy aroka mba hotontsika vahoaka fa lasa fotsiny le saison peste ary indrindra anisan'ilay circonstance zay reseo tamin'ny taxibus zay no natokana izy nampahonafamoraka vahoaka misy koa no mataika misy no manelitsaka. Ankoatr'izay, nanao antso avy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny tokony anadiovany tsirairay ny faritra manandrify azy. Tsy ampozina mantsy ho hiatrany izy ny poiran'io aretin'io sy ny paritahan'izany. Andro maromaro zao no fantatra fa nisy nitrangana aretina peste areti-tratra teto Antananarivo sy faritra maromaro manerana ny nosy toy ny tany Tomasina sy Moramanga. Maro tamin'ireo olona ihany koa no nandritra izay fotoana izay no niazakazaka ny vidy ny fanafody cotrime eny amin'ireo toeram-pivarotana akaiky azy ireo sy teny amin'ny farmasia maro samihafa fanafody izay tsy azo hohanina nefa raha tsy mahazo alalana avy amin'ny mpitsabo manokana izany fanazavana hoentin'ny mpiardiana Razafindriamanana sy Zoro Andriatsalama hatrany. Misy karazan-droa ny peste mahazo ny olombelona dia ny peste bubonique na ny peste atody-tarimo sy ny peste pulmonaire na ny peste areti-tratra. Anisany mateti-pitranga eto Madagasikara ny peste pulmonaire ary mahafaty ao anatin'ny ora vitsy raha tsy mitsabo tena aingana. Ny peste pulmonaire dia
mety ho fisehoan'le izy a mety mafana be tapoka le olona tena mamay be miakatra be tapoka ny hafanany reraka be lay olona dia lasa rehefa vao kokoa le olona lasa mikohaka dia mikohaka raha manarak'izay le olona mety mararirary andoha mety mangatsika dia mafana be. Efa misy fanafody maro manasitrana io aretina peste io eto Madagasikara, isan'izany ohatra ny Cotrim. Ity fanafody ity izay hita eny amin'ny mpivarotra rehetra. Tsy azo atao kosa nefa ny mihinana fotsiny izany raha tsy mahazo alalana avy amin'ny mpitsabo ary efa voamarina ihany koa fa voan'ny pesta. Misy mantsy ireo olona tsy mahazaka ireo singa ao amin'ny Cotrim. Manarak'izay ampafatà tsara tory ny olona ihany hoe manome voka-dratsy io effet secondaire ny fanafody rehetrarehetra fa raha ny Cotrim, triméthoprim, sulfaméthoxazole no resahana dia mety hanome fièvre, mety ampafana tapoka an'ilay olona, mety hanome fivotosana ny anatin'ny atendany ilay teny terme médical moa izy hoe œdème de King tonga dia sepitra tapoka ary matapoka eo ny olona iray raha tsy mahazaka an'izy io, mety hameny antsoina hoe choc anaphylactique zany hoe tonga dia matapoka ilay olona. Ny fepetranairaisana dia zao namebaiko zay manao hoe tsisy mahazo mividy Cotrim matsony raha tsy misy ordonnance satria tsy akory efa matahotra anao satria ilay tsao mampatonga an'io tsao rehetrarehetra zao dia vidy fanafodiny io tsy nera vidy Cotrim matsony ianao indrindrindrindra fa hoe tsy contact tan'ilay tsy mifandray tamin'ilay olona ilay vomanisy. Nanamafy hatrany ity mpitsabo ity fa tokony hanantona mpitsabo isika raha miseho amin'ny vatana ireo tranga voalaza ireo. Mazava ho azy izay no tsara indrindra aloha atsika satria raha sanatria misy aretina mitranga fambara mikasika an'ireo aretina pesta areti-tratra toy ny hoe mafana hoditra, ny mikohaka misy raha sy ny maro samihafa dia ny fanantonana ny toeram-pitsaboana sy dokotera ny tena lehibe indrindra. Fadio raha nambara atriny ankeo tao anatin'ity fanadina maro izay ny mihinana ny fanafody Cotrim izay tsy nahazo alalana tany amin'ny dokotera satria ireo rehetra izay ny fanerasera tamin'ny olona efa tratra ty aretina ity no tokony hihinana zany Cotrim izany. Tany Thomas mazava ho azy no nisiny izay nitrangany voalohany ity aretina pesta areti-tratra ity. Noho izany ara dia namory ireo tompona andraikitra ny fahasalamam-bahoaka miadizy ny faritra Antsinanana sy ireo mpitsabo tsy miankina ary ireo mpandraikitra ny farmasia maro tany Tomasina ny prefet ny Tomasina rehefa nidina tany an-toerana. Nanangona ny vaovao mahakasika izay ny mpanao gazety ny Dreamina tany Tomasina. Tsy niandrela fa raha vatany vao tonga teto Tomasina ny prefet ny Tomasina dia nivory niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ny fahasalamam-bahoaka aty amin'ny faritra Antsinanana, niaraka tamin'ireo mpitsabo tsy miankina rehetra ary ireo mpitantana farmasia aty an-toerana ho fitsonjovana amin'ny fahasalamam-bahoaka manoloana ny fisin'ny aretina pesta pulmonaire aty Tomasina. Taorian'izany dia nanao fanazavana mahakasika ny toromarika rehetra nomeny ireo tompon'andraikitra tsy akanavaka voakasika ity resaka pesta pulmonaire ity ny tenany. Nanahiran-tsaina ny vahoaka ny Tomasina tato ato dia ny nitrangany pesta izay anisan'ny laza moa izy io fa raha araky ny fivoriana tapo moa zany sy ny zavatra tapaka mila ihany koa moa zany noho ny fiara-miasa matotra teo anivon'ny mpiara-miasa eo amin'ny resaka fahasalamana eo amin'ny lafin'ny fahasalamana dia nitalemparitra ny fahasalamana eto Tomasina sy ireo ekipany dia amin'izao fotoana izao tsika miteny zao zany dia efa voafehy tanteraka izany trangana aretina pesta zany raha ny eto Tomasina no resahana. Na zany naty zany nefa dia nomena toromarika ary ndraisina fepetra ny eo anivon'ny fahasalamana zany ny mba anohizana hatrany ny fanadiadiana sy ny fanentanana manerana ny fokontany izay misy ato anatin'ny tamin'ny Tomasina. Raha toy ihany koa moa dia agnisan'ny entanana antsika rehetrarehetra zany ato anatin'ny tanànan'ny Tomasina sy ny manodidina azy ny anohy hatrany ny fanadiovana eo anivon'ny tokantranotsika tsirairay avy eo anivon'ny fokontany tsika tsirairay avy entanety ny lehibe ny fokontany indra fa ny commune izay tompon'andraikitra voalohany zany amin'izay fahadiovana zay tapaka ihany koa teto ny hoe tsy tokony ihinankina mpanafody foana ny vahoaka fa ny marary ihany no tokony hinana fanafody.
nitondra fanetanana ho an'ny vahoaka ny Tomasina tsy akanavaka sy ny manodidina ihany koa ny prefeny Tomasina manoloana ny trangana aretina peste pulmonaire. Manentana antsika vahoaka ny Tomasina re manontolo mba ho tony tanteraka sy rorosaina amin'izany aretina peste zany fa araka voalazako teo zany fa fehy tanteraka izy io satria efa tsy misy tsony ny maty tsy misy tsony ny trangana aretina peste fa tokony hianatra ny mpianatra hiasa ny mpiasa ary anao ny fiainana andavanandro ny isan'ny tokantrano tsirairay avy. Mbola itoy araka izany ny fanaraha-maso ataon'ireo tompona andraikitra ny fahasalamana miadidin'ny faritra Atsinanana kanefa mila fifanampiana avy amintsika vahoaka amin'ny alalan'ny fanomezana loharanom-baovao sy ny fanatonana mpitsabo raha sendra mahita na hiaran'ireo singa famantarana ny aretina ko aoka hifanampy sy samy tandrina ny tsirairay. Marina zanatreto fa misy tokoa ny aretina pesta areti-tratra na izany zany nambara ny teny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka fa efa voafehy izany ary efa nambara statistika ito 5 namony ainy raiky amby 20 ireo zay mbola tsaboana arahamaso ary maro efa sitrana tao anatin'izany angatany teo anivony fitondrana sy ny setra ny fahasalamana ny natononao toeram-pitsaboana raha toa ka misy tranga mampiayay na misy fahafatesana tsy ampoizina ao amin'ny tokantrano sy ny fokotany anankiray. Zay no makasika an'iny fa ivadika amin'ny setra hafa sika dia ny setra ny fambolena indray. Fantatrary amin'izao fotoana izao fa tsy efa misaraka amin'ny fambolena sy ny fiompiana ny resaka tany. Olana ho an'ireo tantisaha maro ny tsy fananana azy io antony nanapa-kevitry ny fanjakana izara-tany ho an'ireo olona nanajary ny tany sy ho an'ireo tantisaha nambaran'ny filoham-pirenena malagasy Radonarmapianina nandritra ny fanokafana ny tsena iraisam-pirenena ho an'ny fambolena izay natrehany Irina Andriamalala sy anjara kotondrainy tamin'ny tsy androany ity ary fa tanjon'ny fitondram-panjakana ny ampiakatra ny vokatra eny fotony. Sehatra iray anteran'ny fampandrosoana ny toe-karena ny fambolena sy ny fiompiana. Izy ireo izay antoka mampiodina ireo orinasa sy ny tsena manerana ny nosy sy antoka ny ady amin'ny fahantrana raha araka ny fanazavan'ny filoham-pirenena Radonarmapianina. Mba hampiakarana ny vokatry ny tantsaha dia ilaina ny fanovana ny paikady sy ny fanovana ny toe-tsaina. Ho fanampiana ireo tantsaha amin'izany ary dia no amafisy ny filoham-pirenena ihany koa fa efa nomeny ny fanjakana ho ajariany tantsaha ireo tany tsy misy mampiasa. Alokadiona zay dia mpabe maseto fa tsy misy fidiram-panjakana mivarotra tany zany amin'ny vahiny. Raha manana tany lehibe omeny izy tafonina ny tantsaha lolonarana amin'izany tany zany. Ho fampiarana izany, efa miroso amin'ny fanomezana ny tany sy ny famondrana ireo taratasy sy ny ministra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika, misana ny fambolena sy ny fiompiana. Izany dia tafiditra ao anatin'ny paikady hiadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mba ahafahany tantsaha mivelona. Efa manao antsika izao, efa manao ny resahan'ny filoham-pirenena le sertificat iny amina projet KZF zao any amin'ny 500 000 sertificat ny hozaraina amin'ilay tantsaha tena mamokatra ny tany ka na tany mpanjakana io na le tany badasika lozan'ny tompony nefa efa nanaovan'ny fanjakana an'ireo fotodrafitrasa dia ireo ny fampizarana amin'ny tantsaha. Ankoatry ny asa ataon'ny fanjakana, misy ihany koa ny fiaraha-miasa ataon'ny tsy miankina sy ny ministera amin'ny fampitaovana sy ny fizarana traikefa ho an'ireo mpamboly. Izahay dia miara-miasa amin'ireo mpanjara, revendeur. Misy 70 ny revendeur anay manerana Madagasikara. Manana koa izay franchisé izay mitotaly eo amin'ny 12 manerana ny Madagasikara. Manome fampiofanana sy fanaraha-maso ho an'ny mpiompy izahay izay maimai-poana. Nosokafana androany ny tsena iraisam-pirenena ho an'ny fambolena, sehatra hiaonan'ireo tantsaha sy ny mpamatsy vola. Ankoatr'izay, nampahafantarina ihany koa ny fomba fitiliana ny nofotany miaraka amin'ireo fitaovana ety miasa vaovao. Haritra amin'ny alady izao moa iny foara iraisam-pirenena ho an'ny sehatry ny fambolena iny anasananao hitsidika azy fa ny tapany faharoa ho an'ny vaovao nisongadina ny actu no aranao ry ny dokam-barotra eto. Ny sehatry ny fiaraha-masika amin'ny any ivelany no anohizana avy hatrany ny tapany faharoa ao anatin'ity actu.
fa mbola nolava ny ministry ny raharaham-bahiny hatrany ny filazana fa misy ny fifanarahana andraisana mpifindramonina siriana sy turka eto Madagasikara. Ny lafitsara ny fifandraisany Madagasikara amin'ny any ivelany no tokony hovoizina hoy izy. Nanao toy ivakana raha teo ny fandraisany Masovo vahiny omaly teny Anosy nanatraka izany akaiky imiarso rojoravaka sy izora Andriatsalama. Anisany mitana anisan'ny mpanara-baovao tao ao ny resaka momba ireo mpifindra-monina teratany siriana na turka izay voalaza fa ho raisiny Madagasikara. Saingy androany no lavin'ny ministry ny raharaham-bahiny ny fisiny izany. Tsy fantatro na mitombona na tsy mitombony fa tsy misy an'izany zavatra tenenin'ny sasany hoe nisy fanaovana soni dia nisy niaraka tamina firenena anankiray dia hoe andray an'izao dia hoe efa aria ny tenenina mihitsy hoe misy tanàna raha hoe izay sinan'le izy tsy fantatro taizina izany vaovao izay tsy misy zany. Ny lafitsaran'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany no tokony hovoizina hoy hatrany ny ministra Henri Rabarinjaka. Anisany noraisiny tamin'ny maraina zao ny masuivo Amerikana Robert Diamate izay nanamafy ny fahavononan'ny États-Unis hanampy arabolan'i Madagasikara amin'ny fikarakarana ny fifidianana raha efa nandrotsaka mahery ny ratapitrisa $, tao anatin'ny Basket Fund. Androany ihany koa no nanatitra ny taratasy manendry azy hiasa eto Madagasikara ny prakitra raha vaovao ny masuivo Indonésiana izay nanomboka ny asany tamin'ny fomba ofisialy ny tapatapaky ny volana Aogositra teo. Izahina iroborobatra ny fiara-miasan'ny Rotota, indrindra eo amin'ny lafiny ara-barotra sy ara-toekarena. Omena tombon-dainy ihany koa i Madagasikara amin'ny resaka vatsim-pianarana any Indonezia. Voalaza fa efa misy ny asa-betsaka atao mba hampiverina hisokatra indray ny masuivoan'i Madagasikara any Indonezia. Fa ankoatra ny masuivoan'ny États-Unis sy Indonezia, niona tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny Tety Anosy ihany koa androany ny avy amin'ny UNICEF sy ny masuivoan'i Brésil. Fa makasika ny tolaina reto manaraka ireto toy ny firenendrehetra manerana tany dia miady amin'ny fahasimbany sosina ozona ihany koa i Madagasikara satria nanao soni ireo fanarahana resperenena maro samihafa. Noho izany ary dia mihetsika mafy ny eo anivon'ny ministera-pia izany isan'ny vandohan-draharaha ny ministeran'ny tontolo iainana ny aivoary ary ny ala ny fanovana eo amin'ireo vata fampangatsiahana manazava misy kokoa makasika io hetsika io i Angelina Andriamasy misy arazafinjatovo. Miamanify ny sosina ozone antony maro samihafa no mahatonga izany toy ny fampiasana ireo fitaovana fampangatsiahana. Taoriny fikaroana ataon'ireo manam-pahaizana izay nankatoava firenena mikambana dia tsy maintsy hovaina ho hydrocarbure ny ranoka mampandeha sy miasa amin'ireny vata fampangatsiahana ireny. Tsy maintsy ialana noho izany ny ranoka hydrochlorofluorocarbone izay manimba ny sosina ozone. Ho fanatanterana izany dia nanokatra fiara-miasa eo amin'ireo Union des frigoristes teo Madagasikara sy eo amin'ny fahadiserana ministry ny tontolo iainana sy aivoary ary ny ala. Ho an'ny zareo amin'ny Union frigoriste aloha dia ahafahana manome andro zareo zany ny izay fahalalana sy fahaizana hoe ahoana ny fomba hanaovana fanovana ny fluide zany ampiasaina amin'ny climatiseur ho lasa mampiasa hydrocarbure. Azo atao misy teknôlôjia ampiasaina amin'ny zavatra ohatran'izany izay zany no omena andro zareo mandritra n'ity andro ity. Ho andro zareo ao amin'ny douane misy ny texte moa zany manana décret Madagasikara ataontsika hoe mitantanana andreo substance manimba ny sosina ozona ireo dia ampahafantarina bebe kokoa ny douane zay zavatra izay ary etsekilany moa ny ONU environnement sy ny organisation mondiale des douanes dia nametraka nomenclature misy code tarifaire zany amin'ireo karazana gaz isan-karazany ireo dia ho zaraina amin'ny zareo amin'ny douane mba ahafahan'ny zareo manao ny asany zareo zany amin'izay hoe teneniko hoe fanaraha-maso na contrôle ny fidiran'ireo entona ireo zany eto Madagasikara. Nisy nanomboka androany ary aritra 2 andro ny fifanan'ireo mpikambany Union des frigoristes de Madagasikara sy ireo mpiasa amin'ny fahadiserana ho amin'izany. Fifanana izay teo amin'ny fampiarana ho ana orinasa manodidina 100 eo ho amin'ny fanovana ireo ranoka fampiasa amin'ireo vata fampangatsiahana ho hydrocarbure. Izy ihany koa ny fitaovana ahafana mitily izany izay omena ny fahadiserana. Fa ny karakara fifaninanana ho amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy enta misoroka amin'ny fahalotona ny teniviny commune Ambohidratrimo. Voahositra ho tanàna madio sy nisy fivavahana indrindra tany an-toerana ny fokontany Antsim-Paris mendrika fankasitrahana izany ka nahazo n'ity fokontany ity loka maro entina ampivoarana izany fokontany izany dao arahantsika ny fanadadiana ataony Fenoaja Ariana sy Dolphe Rakotsiniany.
tanàna madio indrindra izay no anarana nosaluran'ny fokontany Antsimo Paris tamin'ny ezaka nataon'ny mponina tamin'ny fanadiovana ny tanàna fa indrindra ny fariny Paris izay no hatsaraina tanteraka. Ity fokontany ity no navita ezaka goavana tamin'ireo fokontany sivy mandrafitra ny commune Ambohidratrimo. Loka maro no azon'ireo fokontany voalohany tamin'izany. Daba-pako misa 7 sy sezavato misa 10 no tsinjaraina ho azy ireo. Misy ihany koa ireo zanak'azy maromaro entina arovana ny tontolo iainana izay novolen'ny fokon'olona nanodidina ny fariny Paris. Nahazo fanohanana arabola amin'ny fanondrenana tombon-drano iray an-toerana ihany koa ny fokontany noho izay ezaka vitan'izy ireo izay. Endrika iray ampandrosoana ny fiarahamonina sy hitandrona ny fahadiovan'ny tontolo iainana ny anton'izao hetsika izao raha ny fanazavana. Ka ao anatin'izay indrindra no nanaovana an'izay fifananana izay aprisihana sy taizahina ny olona ho tian'ny tanànany manadio ny tanàna ny kolokolo ary mamela tanàna mahafinaritra zany ho fitandrona ny tontolo iainana izay. Ohatra mivaingana izao mba hanentanana ny fokontany rehetra hanadio ny tanàna ny tsirairay avy manerana Madagasikara. Fa tsy voatery miandry fifanana toy izao fotsiny ihany vao hetsika ny rehetra. Miantoka ny fahasalaman'ny tsirairay tokoa ny fahadiovan'ny faritra honenana. Tokony mahatsapa tena ho tompona andraikitra amin'ny tontolo manodidina azy avy noho izany ny tsirairay. Fa amin'izay sehatra sosialy izay hatrany mikasika kosa ny fanjarian-tsakafo dia tetika asa entin'ny ONN na ny fikambanana mikasika ny fanjarian-tsakafo eto Madagasikara miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto amintsika ny fisorohana mialoha izay trangana tsy fanjarian-tsakafo izay. Fianakaviana misa 700 amin'ny commune ambanivohitra Ambohibary ary no resin'izy ireo lahatra tamin'ny omaly anao ny tetikasa fanatsaran'ny fidiram-bola amin'ny alalan'ny fambolena. Ireo tokantrano manana zaza latsaka ny 5 taona no tena iompanan'izay ady atao amin'ity fanjarian-tsakafo izay. Mitondra ny vaovao mahakasika izay Rindra Tahiry sy Idolphe Rakotsiniaina. Mandidina ny 700 ny tany tsy fanjarian-tsakafo mitarazo ka ho an'ny Manjakandriana. Efa tafapetraka ty an-toerana ny ratsa mangaiky ny ONN amin'ny alalan'ny PNC sy ny RTSN izay miandraikitra ny fisorohana ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny fandraisana an-tanan'ireo tratran'izany. Tetika asa santatra nampiarina voalohany teto Ambohibary ny fanatsarana ny fidiram-bolan'ny isan-tokantrano amin'ny alalan'ny fambolena ahafahan'izy ireo manatsara ihany koa avy eo ny fandanjalanjana ny sakafo. Manome ny formation ny ONG manome an'ilay masomboly manome an'zezika ny tompo-tanàna ny commune fokontany manentana ty fotony. Fianakaviana 700 no voafantina tamin'izao tetika asa santatra izao ho any Ambohibary. Tokantrano izay ahitana zaza latsaky ny 5 taona avokoa. Ireo fikambanana tsy miankina miara-miasa amin'ny ONN sy ireo mpiara-miombonantoka no misahana ny fitediavana ny lalam-barotra ho an'ireo fianakaviana. Sanay fomba fambolena anazy aloha zay voalohany indrindra satria hatramin'izay zay tsy nahay antomy mihitsy fa tao anatin'ny fiofanana zay vao nahita fanaovana antomy. Any Moramanga, Toamasina ny vantanany reto vokatra miakatra eto. Resaka tamin'ny madame député tamin'ny lakamisy ary rehefa fantapantatra ihany koa fa ho any Ambatovia, ho any Sainte Marie sy Feniriveste ny vokatra rehefa. Tsy janatra io ity paikady entin'ny ONN isorohana ny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ity eran'ny Madagasikara. Ary izao tetika asa santatra izao mbola aray maso ihany koa ny fivoaran'izy ireo ahafahana manatsara trany ny vokatra. Fa ny ivelany kosa dia mbola mahoraka hatreto ny olana teraka ny fitondrana Korea Avaratra. Nisy androany ny fifanarahana ataon'ny filoha Donald Trump niaraka tamin'ireo mpitariky ny antoko demokraty momba ny resaka fifindramonina. Araka ny hevitry ny demokraty, ity fifanarahana ity dia mikendry manokana ny anangana lalana iray iarovana ireo Dreamers. Ireo Dreamers izay tanora mpifindramonina tsy ara-dalàna izay tadidin-doza amin'izao fotoana izao noho ny mety ho fanafoanana ny didim-panjakana mifehy azy ireo. Nisy androany fifanarahana amin'ny ampahany tapak'ireo mpitarika ny antoko demokraty mikasika ny fifindramonina. Nancy Pelosi lehibe ny vondrona vitsy anisy amin'ny parlementaire no ny antso ity fivoriana ho amin'ny fifampiresana tsy ara-potoana natao tao amin'ny Maison Blanche ity. Araka ny hevitr'ireo demokraty, ny fifanarahana dia mikendry ny ananganana lalàna iray iarovana ireo Dreamers, ireo mpifindramonina tsy ara-dalàna izay miamtombo any États-Unis. Saingy ny hoavin'izy ireo dia atahorana ankehitriny amin'ny fampitsaharana ny lalàna namela azy ireo
hianatra sy hiasa amin'ny tany amerikanina. Ireo mpifindramona ireo izay efa mananika ny valoetsy ary miampitombo hatrany ao Amerika. Izy ireo izay tsy mitsahatra manao fihetsiketsehana any an-toerana ankehitriny manoloana ny mety ho fanafoanana izay didim-panjakana miaro azy ireo izay. Ny fifanarahana eo amin'ny Donald Trump sy ny Demokraty dia tsy misy fifandraisany amin'ny fananganana rindrina izay tiany filoha Amerikanina hatsangana eo amin'ny sistany manasaraka ny États-Unis sy Meksika. Ireo Demokraty kosa dia nandà tsy hifidy an'io lalàna io ary milaza fa vonona ny anohana ny fepetra fiarovana. Fantatra kosa fa i Paris renivohitry la France no hiantrano ny lalao Jeux olympiques raha tamin'ny taona 2027 izy no nampiatrano izany farany. Fa lay avokoa manoloana izay vaovao izay ireo mpanao fanatanjahantena rehetra any an-toerana ao anatin'izany Jeux olympiques izany ihany koa dia misy ny lalao paralympique amin'ny taona 2024 ny 4 hatramin'ny 11 ny volana septambra 2024 no izany izay 12 andro ny lalao isan-karazany fananana ireo mpanao fanatanjahantena maneran-tany. Tsy diso anjara amin'izay ihany koa ireo mpanao fanatanjahantena manana fahasembanana. Mandritra ny 12 andro i Paris no ampiatrano ny lalao Jeux olympiques raha 100 taona lasa izay izy no nandray izany farany. Tanterahana ny 4 hatramin'ny 15 ny volana septambra taona 2024 izany. Fantatra fa 4.9 miliara euro no vola entin'ny fanjakana frantsay hanomanana ity lalao iraisam-pirenena ity. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny lalao paralympique izay aloha no resahantsika bebe kokoa amin'ity androany ity. Ireo mpanao fanatanjahantena rehetra no faly manoloana izany. Isan'ireo Emmanuel Asman, filohan'ny komitiny paralympique sy fanatanjahantena frantsay, nambarany fa nofo tanteraka ho azy ireo izany. Notsindriny ihany koa fa ny fikarakarana ny lalao paralympique any Paris dia manome sehatra kokoa ho an'ireo mpanao fanatanjahantena manana fahasembanana. Io ihany koa no ahafahana manova fomba fijery eo amin'ny olona manana fahasembanana sy ny olona ara-dalàna. Un athlète paralympique, on est avant tout un athlète. Izahay dia isan'ireo olona manana fahasembanana nefa dia manao fanatanjahantena ihany. Tena mpanao fanatanjahantena no ilazananay. Inoko fa izay no isongadina mandritra ny lalao amin'ny taona 2024 mba ho hitan'ny rehetra ny zavatra ataonay ary ampiova ihany koa ny fandraisan'ireo olona manana fahasembanana eo anivon'ny fiarahamonina. Ny fikarakarana ity lalao ity ihany koa dia heverin'ireo mpanao fanatanjahantena manana fahasembanana fa ampitombo ireo fotodrafitrasa hanamora ny fivezivezen'izy ireo any an-toerana. Andrandray ny maro, indrindra ireo komety mpikarakara ny hanao tsaratsara kokoa no ilay Jeux olympiques farany teo tany Londres. Mazavazy noho izany fa samy ampiatrony la France avokoa na ny lalao olympique na ny lalao paralympique, izany hoe lalao olympique ho an'ireo olona manana fahasembanana. Iantokelana aoriny dokam-barotsika dia anaraka andretina. Iresaka mikasika ny seho ataon'ny Joseph Taf ao Antsahamanitra amin'ny aladoavy izao sy ny fiverenany Henri Ratsimbazafy hiarahira amin'ny voahirana isika ao anatin'ny tapany faharoa zanam-pandaharana ho aiza. Ny lafiny informatika indray kosa no nanontaniana ireo sendranay ao anatin'ny oyanao tamin'ity androany ity. Ary robot iray antsoina hoe Yumi, robot izay voalohany indrindra mitarika ny orkestra klasika any Italia no arahantsika ao anatin'ny hafakely. Mbola senam-panazany ianao tsy saraka amin'ny fahitalavitra Le JT sy Dreaming amin'ity izao fampalam-baovao izao. I Momota kosa no hiaraka aminareo anatin'ny tapany faharoa iandralaina mbola hijanona eo ny tena kosa mametraka ny veloma indray. Miaraba Momota tonga soa eto amin'ny Le JT amin'ny Sotakrivo izao. Manahoana tompoko? Manahoana? Momota moa zany efa miarabany Momota ohatran'izao ny atao izao. Sady miteny hoe tank. Ay. Tank. Zay dia satria efa nitenitety daholo dia hozy tonton côté zay. Ay. Efa manino ny Momota sy mboasonareo misy ny amin'ilay JT dia toman'izay. Farazana-tsany aloha Momota vitivity asika fampahafantarana hoe hiditra ao anatin'ilay zanam-pandarina iarahantsika miresaka dia ny masolavitra mivadika izany.
inona zao iny inona le ty le inona mafilositra mijasika inona le teo masolavitra mivadika mafilositra mijasika masolavitra mivadika masolavitra mivadika de ty zany io ohatran'izao rehefa mijery anao de lasangoza be de rehefa mijery aty zao fa ny andeana momota eto de tondrahafatra ho an'ny olon-dehibe satria sam'izay nareo miresaka de mikizy kely foana amin'ny anao momota fa zao i momota teny amin'ny olon-dehibe momota olon-dehibe zany miantsona olon-dehibe avida oly olon-dehibe maditra momota fa nazany misy zazakely afaka mijery any ve mahazo mijery mikizy kely tonga de fatany zay teneko momota avy any momota landy hitanao zany momota landy a any amin'ny republikan'ny tsaiky republikan'ny kizy any a milalao fotsiny zany tsisy mangalatra tsisy vola tsisy miady tsisy totany tsisy olon-dehibe tsisy totany miarabe de mikizy a mampanehelo ndrendray a satria be da be a nisy nanao vacance de zany mahatonga momota mbo tonga eto zany hoe tsika reky izy tsy maintsy anao fotoasika miaraka manao vacance de mihira momota zany a ananarana olon-dehibe de rehefa aveo manao mazimazy tanana mihira momota ny azo atao amin'ny any olon-dehibe ohatra hoe tsy mba iza nangalatra ny olon-dehibe mangalatra misy olon-dehibe mangalatra de misy hoe tsy mba iza notenda kanina mihinana zay tokony ho an'ny vahoaka de misy hoe tsy mba iza nofetsifetsy de aveny jereny boîte de rosy tany anaty ala tsisy mba mikozy nefa misy mangala zay a de aveo mihira momota hoe ny loko tena tiako inona ndray zay ny loko tena tiako de maintso fotsy mena sainam-pirenena tena fifaliko fa sainam-pirenena jerenareo kely nge rehefa miakatra izy tsy mihetsika daholo jery atrika ny akizy fa tonga de miakatra tapoka natramin'ny olon-dehibe ary manao jeriatrika koa rehefa sainam-pirenena de misy ira momotany hoe tatanay no tena bogosy indrindra de izy misy le dadabe reny dadabe aveny ambilobe de misy le anankiray zany a fa zao toy ny resana asika ny mandry lalaina iandry lalaina ka iza andry lalaina io ianao koa ndao tsika kany ny republika mitsaika io tade itovitovy am'le namanaray izy miaraka amin'ny momota teo zao nampanahelo misy hoe peste c'est ça de ozy tsika peste lia ilo ny ampah de peste la sisy pesta de ny fanalalam-pomba koa ny momota mety ho an'olo-dehibe tseretra mila miaraby samaraina fa tsy tonga de lasa mandeha de rehefa ariva manao velo i mandry maina ve izy iandry lalaina atao ve iandry fotsiny no manerana momota miandry aniza miandry atsika mpijery iandry lalaina ve maraina miaraba mamany io miaraba ara-paina daoly ny olona manodidina zay mifalalampomba iandry ve amin'ny amaraina any miaraba koa zay kosa loatra tsy mbola nataoko nefa ny famanina tsy arabanao ny akoho nefa ny akoho miarabanao miaraba miaraba saka de miaraba lika kely zay ny teny momota eto a mba miakatra eto za satria ho any akizy fa
rapitso misy fandarana kely miaraka nizy moa miaraka amin'ny rojo ravaka miarisoa miaraka amin'ny zaza manontany rapitso zaza manontany izy miaraka amin'ny robo lavaka rojo ravaka robo lavaka rojo ravaka rogo ravaka mila mbola ampianarana tsara rapitso zaza manontany miaraka amin'ny rojo ravaka dia mijery daholo laiky izy am'fi zany amin'ny fotoanany vaovao toy izao amin'ny fotoana vaovao miaraka amin'ny robo lavaka mazava azy moa zany fa fandarana rahampitsoa ao anatin'ny tapany faharoa izany toy ny zavatra rahantsika dia zao mahazaratsika rehefa laka misy toy izao dia ny oaiza no zanam-pandarana voalohany arahana ny oaiza zay resantsika moa zany dia mikasika niseho ataony Joseph Daf ao an-tsamanitra amin'ny alady ho avy izao sy ny fiverenany Henri Ratsimbaza fiakatsehatra miaraka amin'ny voahirana indray ireo no atolotra indra tahiry ao anatiny zanam-pandarana oaiza androany raha izao lay mpamakitrano Raorina ny antony irako ampandrosoay sy ny maro samihafa no atenikily izay nahafantana ny Joseph Daf taoriana nidirany lalina teo amin'ny hira fiderana 5 taona amin'ity taona ity no nandrenesina ny feoany tsy nitsaha mitombo ireo mpankafy sy resy lahatra tao anatin'izany antony izay nisafidiana ny sampana fibetanora kristianina ao amin'ny fiangonana MTM iara-iasa amin'ny Joseph Daf mandritra ny ezaka fitadiavam-bola ataon'izy ireo voalohany aloha amin'ny mpanakano tanora ny Joseph Daf sy TJC izay akafizin'ny tanora tokoa dia nizana mba ho anankiroa ihany ny artista nalaina mba ahafahany rehetra mianoka ny zavakanto ny zareo reo izany etsika izany dia natao fitadiavam-bola anorenana ny trano Braofobe ny tanora kristianina eran'ny Madagasikara manasantsika rehetra ho tonga fa Andriamanitra dia mitoetra ambonin'ny fiderana dia manaiky antsika iaraka idiran'Andriamanitra amin'ny alahady fa 17 septambra io amin'ny folo dia efa misokatra amin'ny vavahady misy fivarotana be eo atoerana sy ny réservation amin'ny fotoana io iankatsehatra ao Antsahamanitra mandritra antsika ity ihany koa ny TJC ifandimby izany fiakaran-tsehatra izany amin'ny alahady ho an'ny Joseph Daf manokana ity no seo isan'ny goavana taony amin'ity taona ity ankoatra ny tanterahana ny volana avrily teo teny amin'ny Coliseum mety niantsehatra avokoa ireo hira rehetra nahafantarana azy isan'ny zavatra anankiray ampiavaka ny fotoana moa zany ireo karazana hira zay ataonay misy ny hira vaovao ihany koa zay ho ataonay ao amin'ny fotoana io fa io koa ny arrangement zay somary namboarina kely ihany koa ho fanatsarany zavatra zay atao amin'ny fotoana manentana antsika rehetrarehetra ny lohateny moa dia hoe tsarovo ny mpanao anao fotoana anankiray afahantsika miaraka matsiaro hoe izany namorona antsika inona ny zavatra tokony ataontsika amin'ny androm-piainantsika dia iderin'Andriamanitra ihany koa tsika amin'ny fotoana io fotoana miavaka io fotoan-dehibe io dia tongava daholo tsika rehetrarehetra ny rehetra tsy hanavahana salantaona no kembreny SFTK any MTM no tonga amin'ny alahady izao manomboka amin'ny 3 tolakandro eny Antsahamanitra ireo mpijery izay sady amita didy no anana fotoana ideranan-kira ao anatin'ny ora maromaro iarahan'izy ireo amin'ny TJC sy Joseph Daf Deixa eu ver, vou mirar
hoe folava amin'izao fotoana iverina iankatsihatra ivoahirana sy henriratsim-bazafy dimy amby efapolo taona teo tokoa mantsy izao no tsy nisy fiarahana rotoka tamina sehatra iranika manana betsaka ireo fankafinikantona izy ireo no miandry fahatrazizana fiverinana izany raha tambatra dia manodidina ny 500 ny sanganasany ivoahirana sy henriratsim-bazafy ifezana ny fotoana nefa hotsongaina ireo irahoentin'izy ireo miankatsehatra afaka manao be diabe zany zay raha ataonareo manaova ihany eo foana zay tsy manino fa zao mampalelo ndray zay arriva loatra vo mijaly zay taisy indray ianao taisy ny marina lazao taisa lazao tsy tia zay le za aloha tsy matian'le hoe adiny efatra na adiny dimy tsy miata raha mifampisehoana lalana mifampisehoana raha ny any ivelany zany dia adiny ray eo adiny ray sasany adiny roa fa ny adiny roa sasany eo rabe fa tsy kotiana ny hira tsy araky ny hira akory fa ny anay ny hira tsy na mandeha vetivety tsy hoe manao hira ray dia eo aloha miresaka be manalava fotoana eo andro samihafa no ampantenana ny sehoantsihatra irahana amin'ny voahirana sy henriratsim-bazafy ny zoma sy amin'ny 20 septambra izao amin'ny 7 arivo ary ny alahady 2 oktobra nitoerana izay samy eo amin'ny CCSK Antamena avokoa tianareo matoa ataonay mihira zay ary rehefa ny bolona azy miezaka mihitsy anao zay mahafinaritra anareo Bemini tsy amboraka fity tsikaritra ny any izay afeny tsy voaterinao litopimaso sy ny tsikitsika ataoko anao tsy mety amomota ve rehefa ampisehoana mety kely mahafinaritra kely i Joseph Zafy Joseph Dafy sy Henriratsimba-Dafy Henriratsimba-Dafy Venindafy nga i Joseph aveto Madagasikara izy ka ay i Henriratsimba-Dafy dadatoanay ay dia Joseph Dafy namany ankiziny aminay finaritra kely zany hoe ho avy amin'ireny fampisehoana ireny zany momota raha azoko tsara sambola tsy mahazo mandeha am'izay fampiseho miaraka amin'ny dada sy neny wa momota mandeha rery foana izy tsy mety miaraka an'olo dehibe alay mpangalatsazy zany ohatrany le anaty tomobile reny le anaty tomobile reny eny areny toy manaraka dia ny hoy ianao ny alatsinay lasa teo no andro resam-pirenena natokana ho an'ireo mpikirakira informatique na ireo programmeur sy développeur ao anatin'ny hoenao androany ary dia sarina fitaovana iray fampiasa amin'ny informatique no aseho an'ny olona sendra ny mpanao gazety ny logité fantatra izy ireo ve izany ndao rahantsika ny valintena io amin'ny sary io ie clavier io clavier na ordinateur fantatra ve io anaty carré menamena io ouverture fenêtre Windows makany amin'ny bureau Jordi tsy fantatra fantatra fanaovana inona reka le anina amin'ny ordinateur ty mbola tsy fantako koa zao io satria mahano mbola tsy dia fantatro ty tsara vao resaka ohatra hoe anina ordinateur dia mbola tsy dia fantako tsara clavier ny ordinateur io dia fantatra ve io zavatra amin'ny faritra menamena io Windows raccourci Windows io mamoaka au menu démarrer sarina clavier tsy dia maheno tsy fantatro mbola tsy hitako mihitsy mety hoe inona io e tena tsy fantatro mihitsy io clavier zao fahitako an'io dia inona ka io zavatra voadidina menamena io ny anaran'io Check. Ie. Efa nampiasa an'io? Efa nampiasa fa tsy dia mahafehy tsara an'izy rehetrarehetra. Clavier io clavier. Ay le carré menamena. Ty hay. Dia inona ny anaran'io? Tena zay zao tsy haiko za koatra mbola tsy dia mpikirakira an'ireny. Tena tsy haiko. Clavier. Inona moa rehefa andeha amin'ny le sisiny à gauche iny ino moa ny anarany iny tena tsy tadidiko le izy manana anarana le izy fa Windows zany anarany
azo ambarona namarina any a nakabetsahany olona Zay moto avy mainy zay mbola tsy mahazo milalao an'iny fa nareo mbola le jeu ihany zay koa tsy mbola mahazo manety fa sao dia manetinety taratasy eo dia zay a milalao kanety a dia zay a milalao zoera dia zay milalao kalesa dia zay manao raboka dia zay manao fanenjika dia zay manao sabaka manao tongodava koa moa dia zay manao dimbaza dia zay manao tongokazo fa zay tsy malala zay tsy manao tsy mahazo manao kesbofy Facebook ina Facebook saiko zany araka ny hitantsika rehetra tao moa zany dia clavier fampiasa amin'ny ordinateur ilay fitaovana ary sary famantarana ny Windows ny tao anatin'ny faritra menamena maromaro namarina izany faritra menamena le olon-dehibe tsy namarina izany ndao tsika anaraka nay ny toyny dia ny insolite robot ray antsoina hoe Yumi robot voalohany indrindra mitarika na orchestre classique ray any Italie no rahantsika eto anatin'ity afakely ity itorany lehibe ny orchestre classique reny mihitsy ny fihetsika ity robot ity ary 70 taona nampianarana azy hitarika orchestre dia efa nahay nitarika mpitendry sy mpihira maro i Yumi nao raha tsy iza toy ireny lehibe ny orchestre ireny mihitsy ny fihetsika ity robot ity mibaiko ireto mpitendry sy mpihira marobe ireto ny talata teo no nanatanteraka concertra voalohany tany Italia ity robot ity nomena ny anarana hoe Yumi izy tany Suisse orinasa iray antsoina hoe ABB no nanamboatra ny robot ity fampisehoana ity dia fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny andiany voalohany tamin'ny esika iraisam-pirenena festival momba ny robot lasa tsy variana amin'ireo feo ny solista intsony ireo mpijery fa ny fibaikoa ny Yumi ireo mpitendry marobe indray no nahaliana ny rehetra ny orchestre isan'ny sangany any Italie orchestre philharmonique de Lucca no notariany Yumi voalohany tamin'ny alalan'ny teboka elektronika sy ny fampianarana nomeny ity tena chef d'orchestre ity no nahatonga ny Yumi nahay toy izao somary ela ihany no nampianarana azy satria 17 ora be izao ny fotoana lany nefa hira 9 minitra no tariny efa betsaka ireo tia azy saingy amin'ny mahatsy olombelona azy dia misy fetrany ihany ny zavatra hainy sy noeritreretiko nahavita toy izao ity robot ity tena mahavariana ny fahaizany kirakira ilay baguette tena mahay ihany koa ireo teknisianina namorona azy satria tena mety be ny fihetsika Yumi ho iatrany ity chef d'orchestre ity misy amin'ireo mpitendry kosa tsy resy lahatra amin'ity robot mitarika orchestre ity tsy midika kory izao fa toy izao ny ho avy amiko na izany aza mahaliana be izy mahafinaritra jerena dingana iray ity fa mbola lavitra tsy mahasolo ny tena chef d'orchestre olombelona ity robot iray ity satria araka ny baiko atao azy ihany no tanterahiny ireo tena chef d'orchestre dia mamoaka fihetsem-po ary maneho ny tena ao anatiny matetika ary dia tsy toy ny famerenana no tanterahana fa eo amin'ny sehatra vao misy ovaina Yumi kosa aloha mbola tsy mahavita izany mianatra ny Yumi iya ihany lalaina manao robot manao mira ngo dia bedin'ny dada sy ninareo anao manao momotan'iny sy maninona tsy manina loatra reto fa tra mitady ety ihany koa izy mifanaraka tsara mety vavato ihany koa raha tsika indray ary ny mety eo antsiranana sy tolo ary sisa no misy rahoana izay anakona ny masoandro raha ny voavinavina ho an'ny ranom-pitsony ankoatr'izay raha ny fantatra sy aseho eto amin'ny logité isan'andro dia ibalika be masoandro Tomasina Antananarivo Antsirabe Mahajanga ary Fianaratsoa anomboka iamaraindrana koa ny fimpisany masoandro satria ny ohatra ray minitra izany raha noarina tamin'ny maly ny androany ary ny filenteny dia manomboka arivariva kokoa ihany koa zay dia mahafinaritra miaraka taminao iteto dia apotsatsika sary satria ny ankizy misy tsina nao vakansy dia misy koa manontany foneny rovinany amin'ny moto amin'ny rapizo miaraka amin'ny volopitra
rojo amin'ny rapitso izy momota manatsa ny tontolo iainana ty voninkazo ty bozaka miaraka ny ankizy miaraka amin'ny momety princesy closety balety dia iratsety io ny ankizy mafinatsa i princesy ny ambany ito ty clochety alefako ireo ny ankizy ny momota ny miaraka ny ankizy kely gozambosa mafinatsa momota di momota any ny abakabaka amin'ny lalao mafinatsa abakabaka misy orchestre tsy manina io fa misy ano zavatra manino dia ina koa momota fa nanao fampisehoana miaraka amin'ny vazaha mafinatsa kely fa sarotra be satria zareo masika be zareo ataoko fe zareo miteny frantsay dia frantsay le hitiko aloha naotsy momota fa efa antitra be dia momota mbola sy manambady fa izy manana sipa io sara tary kely mpanao kolonina koa io manao balle ambony tady io dia mafinatsa fa namako kely vetivety izy dia lasy izy zay Katerina ny anarany io zay sotra betsaka ny nareo tamin'ny hito no ataoko mahay an'ity tazona tazona ambony sao ianjo malaina tsy nahay vilana le izy betiny dadasinenareo iany lalaina mahay mazi ndrasy lony aza miala lony mbola tsy vita iany lalaina aterinao za njary bety sao jereo ohatran'izao tonga dia mihira tatanay mahay manao équilibriste mbola hitantsika ao anatin'ny fandarana zazamantany raha mpitso ao anatin'le gitia imomota sy ny ankizy marobe mazava ho azy fa ny androany aloha dia mitraka mandra-peo anao amin'izay raha mpitso indray veloma to miaraka amin'ny rozy ravaka veloma dia miavatra farany za sy taxi Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa iano ny prime. Manolotra ho anao. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vite volamena tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box. Manolotra ho anao ny Le JT.